Manoana ireo tantsaha ao anatin'ny faritra Itasy ny antoko politika HVM nozarainy masomboly ireo tantsaha noho izany ny tontolon'ny fambolena izay azo ambara fa dia mbola asa iandraiketany ankamaroan'ny malagasy amin'izao fotoana izao tsy izay ihany anefa nitanterahany tany an-toerana fa nifanindran-dalana tamin'izay ihany koa ny fitokanana ny birao ny antoko politika HVM any amin'ity faritra ity. Bureau national HVM c'est un bureau national HVM Ari Amyanarani Bumbufidi si Tiket Katkarita Atanatni HVM nous anapanae iti rifaiti. Nanatanteraka asa sosialy ho an'ny mponina ao amin'ny faritra Itasy ny antoko HVM ao Omaly 25 septambra 2020 ny zara masom-bolotra ho an'ireo tantsaha izay vomafy tamin'ny haitany teo ary ihany koa nanatanteraka fanaovana sora-piankohonana maimaim-poana ho an'ireo izay mila izany. Nanamarika an'ity fotoan'ity ihany koa ny fitokanana ny birao foibeny HVM eto amin'ny faritra Itasy izay natao eto Soavinandriana tonga nanatrika ny fotoana tamin'izany ny filoha-lefitry ny antoko HVM Rashid Mohamed sy ny talen'ny kabinetra ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana Luc Marcel rakotiny rin ary ireo HVM eto amin'ny faritra. Ny kuzey dia ilaina amin'ny antoko voalohany mariky ny fisian'ny antoko eo an-tampon-tanàna io ary indrindra indrindra misadapetsaka professeur eto amoron-dalana izy izay miankatsimo rehetra na mianavaratra na miatsinanana na miankarevina dia mahita azy tony mahalala fa misy tokoa ary velona ny antoko HVM eto an-tampon-tanànany Soavinandriana. Anisany nanatrika ity hetsika ity ihany koa ny lehiben'ny faritra eto amin'n'ity toerany ity ary nanana ny heviny manokana izy tamin'izany. Tsy hoentina iamboambo na isekosekoana na iseho ty hoe jejo alohan'ny tompony fa dia manaprofo amin'ny asa rehetrehetra ny fisiny fitondram-panjakana aloha sy ny fisiny fanohanana tantsoboka rehetra zay atao fitovitra fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao amin'ny alalan'ny faritra Itasy ary indrindraindrindra ny antoko HVM. Inona moa zany fa dia betsaka ireo kommune mila tantsoboka, betsaka ireo fahavoazana tamin'ny sikolona mifanesy, betsaka ny fahavoazana tamin'ny haintany dia nanapa-kevitra mihitsy ny tao faritra Itasy na ividy atao laharam-pahamehana fividianana fitaovana hoentina manampy ireny kommune ireny. Dia anisan'izany semence ilaina fanaovana barrage, fanarenana ny sekoly simba, fanarenana ny lalana na dia ataontsika hoe ouvrage tara sady vidy koa vidy fanitso. Niaraka tamin'n'ity hetsika ity ihany koa fionambe ho an'ny antoko HVM sy ny mpomba azy ireo ao amin'ny faritra Itasy nisy ny famelabelaran-kevitra narahina jihevitra teo amin'ireo ampitarika sy ny mponina ao anatin'ity faritra ity.